Sao dia za kosa ary ry reto no tokony hilavo lefona, tsy haneho hevitra intsony, na tokony hifona zany hoe tsy mety ny zavatra ataoko an! Fa raha mijery ny commentaire ny olona dia tena tsy mifankahazo tanteraka mihitsy zany le le resaka e! Na hazavaina injato ara zany an, tsy mi-passe. Tsy haiko na misy anareo olom-bitsy no hiteny amiko hoe aleo tohizana ihany le fanehoan-kevitra ho anay olom-bitsy fa raha ny besinimaro an, dia tena inona moa zany, ompa sy attaque personnelle foana zany ny atao eto isan'andro. Vao nazavaiko androany maraina, vao nazavaiko androany maraina hoe hoe satria raha manakiana zany, ny tena zany ny fomba fijeriko hoe zao ve no azo lazaina mahay clavier, jereo amin'ny tanana zao. Mila grand spécialiste am clavier ve? Mila mahay clavier, za tsy ary miteny clavier an, fa mijery fotsiny, mijery fotsiny an, an'izao an, fantatro an, ny olona mahay clavier sy tsy mahay clavier. De raha miteny aho zany, inona moa zany, raha miteny hoe, hoe lazaina fa multi instrumentiste lery, lazaina fa hoe mahay be lery ry Totoklé an, de za miteny hoe tsy mahay be lery, ein. De zay no mahatezitra ny retraretra ato hoe misy miteny hoe tsy mahay lery, tsy mahay tsy mahay instrument zany, na gitara izy ka eo eo niveau na na sax io tendre tsofiny io, de zay ve ny attaquer-na anah? Tsy haiko na azo sarotra be ve zany, sarotra be zany attaquer-na zany, miteny ny fomba fijeriko an, an de tao moa zany ny fafako le le ino moa zany le commentaire an'le bandy guitariste tao zay an, zany niteny an'le hoe hoe Faragloum amiko tsy grande guitariste, de jere de le fomba fitendriko ary iny jeren'le ry ny kian'le ry ny teknikako kian'le ry ny ny ino moa zany ny ny execution ko kian'le ry ny ny inona koa moa filazana ireny fluidité kian'le ry sy ny teknikako. Nefa zaho miteny hoe tsy grand guitariste iza moa i i Faragloum de za mikany lery za mikany lery ka zay manazava ihany aho hoe manazava ihany aho hoe hoe za nge reto ka mpanasa vilia e. Fa fantatro a, ny inona moa zany hoe hoe tsy tsy grande guitariste io, ahoana moa zany no, zay nge le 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 olana amle gasy nge zany hoe hoe terena tsisy mahazo manakiana mihitsy a ny olona, de zay ve ny eritreretinareo fa hampandroso amle fiainana? Tsy ho an'i Madagascar ihany fa ho anareo personnellement, nareo personnellement raha ohatra ka rehefa zavatra tianareo de tsy azo kianina mihitsy de handroso hivoatra mino moa zany eto an-tsainareo? De De tonga zany ny inona moa zany ny attaque tato hoe mety tsy mahay clavier tokoa Njakatiana, tsy mahay guitare, fara volume fa zany tsy midika hoe Koto dia mahay be. Mais bien sûr tsy midika, bien sûr c'est évident tsy midika hoe za mahay be hein. De Koto mahay be. Aleo rehefa Zaza Goldman sy Prince koa no manakiana vao tena raisina ny zava-dehibe fa tsy receptionniste. Jereo le le attaque personnelle aty amin'ny asako maha receptionniste anazy zany no attaquena satria za miteny hoe tsy mahay re. De eo indrindra no hoe receptionniste tsy nianatra mozika any Suisse no mitatatata eto isan'andro. Ah. De tsy nianatra mozika aloha zany an, tsy fantany akory, tsy fantany i Barreau Lucien. Reo anie tanora e, nijereko izy io fa tsy kaoty vorondolo io fa tanora. De raha ohatra zao ny niveau-n'ny tanora, ny tanora gasy, de inona moa zany tokony ataoko hanao facebook raha ohatra hoe ny tanora gasy, lery bado an, eo ihany, lery tsy mahazo resaka eo ihany an, fa le olona manao j'aime an'le le commentaire-ny, de tena tsy azoko, de avy eo de mi- be dia be mihitsy ao anatin'ny vava ao hoe hoe fanaoka anazy zay. Tsy sahy mamaly an'io hoe inona moa zany tsy sahy mamaly an'io aho reny anakiana mihitsy ny olona manamaiza azy ny olona manamaiza azy zany tsy anakiana mihitsy de inona moa zany ay moa zany tena hoe tsy sahako. Any zay. Tena fisainany mangananana. De ampiana zany le bandy ty, le bandy ty a, resaka mozika no resahako, hoe tsy mahay clavier zao amiko. De ampidirina zany hoe any Suisse, receptionniste, zao sy zao tsy tokony hanakiana. De ireo ireo io io bandy io a de mahazo j'aime be dia be, vao anatin'ny firy moa zany, vao une heure de temps le commentaire fa efa ho 100 ny j'aime sy coeur amin'izy, tout le monde est d'accord. Ein! Nefany an, de naveriko aminazy hoe, vao tamin'ny maraina ange za nanao publication, nanao publication, hoe za miasa am restaurant de reto, reto am restaurant ao an, mpiasa, mpiasa mandeha misakafo atoandro am restaurant ao an, lasa mbola averiko ein, zao publication tamin'ny maraina. Reto mpiasa reto, mety mécanicien reto a, inona moa zany, plombier reo a, miasa amin'ny échafaudage reo a, reto bandy reto misakafo ao aminay, de reo izy reo, reo misakafo ao aminay, misy dokotera, misy isan-karazany eo sakafo ataony satria snack aty, jerevanao fa tsy restaurant hoe luxe be eo fa snack. Aty ambanivohitra ho an'ny mpiasa atoandro. De ny zavatra nozaraiko andro tamin'androany maraina de hoe reo bandy reo ve zany de tsy afaka hiteny hoe ah ratsy kosa angaha zany inona moa zany tsy tafavoaka zany Alpes Magrone zany e. Eh, tsy afaka miteny zany izy hoe ratsy le kaly. Eh, fa raha ohatra miteny izy zany hoe tena tsy mamely le le Alpes Magrone de miala avy any zany ny cuisinier de hiteny hoe hoe manaova lah raha mahay na inona moa zany inona mba vitan'lah, inona mba hain'lah. Zay ve zany tokony havalin'ny cuisinier? Na hoe rehefa tsy cuisinier reo bandy reo a de tsy mahazo miteny mihitsy. Zay nge e, za zany miteny resaka ny mozika ny Njakatiana, le fait ny za receptionniste de tsy manana droit hanome hevitra. Ka eo eo indrindra zany no no tiako tenenina hoe latsaka be le gasy e, ambany be le le ino moa zany le niveau e. Fa reto bandy reto na tsy cuisinier reo a, Fantany ny zavatra ao, tsy manjary zany tsy ao zany ein, izy mpihinana ataontsika hoe family vadily, fohaniny zany de fantany hoe tsara ty, ary ohatra hoe na raclette na fondue any amin'ny rehetra any de fantany hoe tsy mamely zany, hafa ihany le ary amin'ny restaurant ary tsara kokoa, nefa reo mécanicien, sarotra be ve zany, sarotra be ve zany hoe tsy tsy maintsy hoe hoe cuisiner ohatran'ny Ducasse ve? Trois étoiles Michelin ve vao afaka miteny hoe hoe tsy mamely zany inona moa zany zany sakafo zany choucroute bernoise nareo zany tsy ao zany choucroute bernoise nareo zany tsy maintsy cuisiner inona moa zany trois étoiles am Michelin zay vao afaka hiteny an'izany Tsy haiko na aiza ndra malagasy, ny tanora malagasy, ho anareo ange zany e! Ny anah ange efa vita ny fiainako fa mba mitondra le ze fahalalana sy zavatra hitako experience am fiainako, de ankoatr'izay raha tsy barman reo bandy reo an, de raha reo an no serviavanao an tsivetsika, tsivetsika, café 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 fertika, café fertika na café lots aty aminay aty an misy an'izay café fertika zay an na café lots zay an. De asiana vieille prune ao karazana café zany fa asiana vieille prune ao anatiny ao, asiana grappa, mety hoe crotte, chrute, inona moa zany vita amin'ny bozaka na ataontsika tsivetsika vita amin'ny prune na inona atao trace isan-karazany. Fa reo bandy reo, za mi-servir anle café lotsa, café café lotsa tsy tsy maintsy anarako nahoana ny servir ny café lotsa, fantatro reo bandy reo hoe hoe tsy ao zany zany café lotsa zany, ity tsy vaitsika tsy servir-valà ty tsy ao zany, ary reo a mahasahy mijery mihitsy hoe hoe le café lotsa moa tsy asiana vongana siramamy a de café de alatsaka ao le le sotro ein, de jereo jaune mihitsy le sotro. Fa raha vao ohatra oa zany ka tsy hita ao le sotro ao anatin'le le vera de efa tendry lahy tsy mamely ty ary dongola loatra ein fa zareo mba misy hoe hel mba mazavazava kokoa fantatro reo olo reo zany reo tsy barman reo fa raha vao ataonao dongola loatra le izy de hiteny izy hoe ramose azafady fa tsy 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 ao ty zavatra ty. De raha ny gasy zany dia tsy azo miteny satria tsy barman hoe elah inona zavatra mba hain'lah amin'ny fanaovana anona de ohatr'izany de de zay nge le le tsy mampandroso ho an'le an'le gasy e, zay tsy mampandroso an'le gasy satria zao tsy ahita qualité mihitsy ianao na ohatra zao ataontsika hoe mojito mojito a. De enao mandeha any am bar any de fantatrao hoe tsara kosa zany mojito zany e! Ein de afaka mi-reclame anao hoe hoe tsy izy ity de miezaka le barman, rehefa tsy mahay le barman fa kianin'ny client foana de roahan'ny tompony fa ny tompony mila qualité, zay le izy, ka za zao ohatra hoe manao Hugo, Hugo inona moa zany cocktail tena fisotron'olona aty inona moa zany sirop d'érable de miaraka amin'ny prosecco de asiana limette, limette le citron madinika reny de miaraka amin'ny menthe de asiana eau gazeuse de glaçon bien entendu, zay le Hugo, le cocktail, de na aperol spritz, aperol spritz zany de asianao aperol aloha de asiana prosecco, prosecco ohatran'ny champagne de asiana eau gazeuse de orange Tsy ohatr'izany. Fa raha vao tsy mety ny dosage-n'ireo, tsy equivalent ireo an, dia tonga dia hitan'ny olona tsy ao izany Aperol Spritz-nareo izany. Dia ny olona tonga dia miteny, manakiana ny olona rehefa rehefa tsy mamela zavatra atao. Fa tsy hoe dokotera le le sipa tonga ao izany an, angaha iny commande Hugo izy an, dia tataitany anao hoe inona mba vitanao? Aiza ny Hugo mba namboarinao? Manana inona moa zany diplôme barman ohatranà ve ianao? Zay ange le tenenin'le bandy eo hoe hoe i Koto réceptionniste inona fantatr'i Koto amin'ny clavier? De tsy mahazo miteny zany aho raha misy tsy mahay clavier eo, kanefa le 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 Njakatiana mitendry clavier a, olona professionnel izy. Ein, de ahoana moa zay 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 zao ny kian'lah ohatra hoe za hitendry gitara rehefa avy eo, hanala azy rehefa avy eo de avoako eto. De kianlah oe tsy maha-mitendry gitara, za mpana manala azy jour de repos ko androany mitendritendry gitara fa ny olona professionnel ohatran'i Njakatiana kianina satria amidiny zavatra amidiny io ary zavatra amidiny efa 50 taona ange i Njakatiana no nanao mozika e, 50 taona ve ianao de de naninona ianao raha mba nianatra clavier, i i Mahery a, Mahery Mijoary a. Tena tsy nahay gitara iny bandy iny, tsy nitendry gitara mihitsy iny taloha fa avy eo izy nianatra, tena nianatra gitara, jereo ny teknikany lery, izy mahay be iny, i Mahery. Ka zay zany tokony atao hoe hoe mianatra aloha, mianatra ianao raha zavatra omenao ny public nao hoe tsy fatifatin-javatra ny ataonao fa manome zavatra qualité, zay no mampandroso ny olona. Ny aty tsisy manao kinanga zany, tsisy tsy n'importe qui no mi-servir eo, ah, na hitanao eto aho ohatra ny hoe na manasa vera ary aho eto, ah. Tsy eo ny asako fa ary amin'ny bureau ary ny asako fa manampy ny ankizy eo aho rehefa ny après midi tsisy serveur satria en coupure ny serveur, coupure tsy maintsy tonga de za manao eo de za tsy hanome inona moa zany fatin-javatra ho an'ny client, tsy manana droit an'izany aty, tsy manana droit an'izany manome fatin-javatra amin'ny client zany fa tsy maintsy professionnel daholo daholo daholo, qualité daholo ny aty, zay no mampandroso. Maninona moa no inona moa zany ny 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 produit suisse fantatra eran'izao tontolo izao? Chocolat suisse fanta-daza eran'izao tontolo izao ny hatsarany satria ny suisse manao qualité foana, zavatra qualité foana. Fa ny gasy dia mitandrametaka foana alefa ny ny inona moa zany ny ny girofle dia asian'ny sasany fantsika ny anatiny any amin'izay mavesatra. Alefa ny ny inona moa vanille mbola tsy maina akory, mbola tsy masaka akory le vanille dia efa tapahana dia alefa. Zay qualité. Tsy ampy qualité zay a, zay no tsy mampandroso. Inona moa tsy anafaran'ny olona produit ana Madagascar? Satria le qualité. Qualité anao mba miezaka hoe mba miteny hoe tsy akozy ty e, mba tsy adala ty a, de idivan'olona rehetraretra. Fa ny suisse qualité a, manao couteau izy, couteau suisse fantatra eran-tany. Ein, ny yaourt suisse fantatra eran-tany, chocolat suisse fantatra eran-tany, manao produit pharmaceutique izy fantatra eran-tany nefa ferana kely io a, Sandoz, Roche, Ein! Ny qualité suisse zany an, na resaka manao banky izy, fantatry ny olona hoe ireo olona ireo tsy devoiler secret bancaire, ireo olona ireo efficace, de zay no mahatonga ny olona mametraka ny vola aty, zay mampanankarena ny suisse satria qualité daholo ny zavatra atao aty, tsisy mpiasa tsy mahay niniana zany aty fa tsy maintsy mahay zavatra be daholo ny mpiasa. Tele gasy zany raha ohatra zany, maninona moa mahatonga ny ao Antsapanana na ery na ery Manerinerina amin'ny hotely gasy ireo. Efa 100 taona ireo tsisy fivoarana mihitsy. Tsisy fivoarana mihitsy fa dia inona no mba laoka ao? Dia hena ritra, hena omby ritra, hena sy anamadinika. Inona moa le anamadinika ity? Hena kisoa sy anamadinika. Le anamadinika ange ka tsipolitra. Io ampita ange ny alain'le gasy atao anatin'le afangaro le laoka e. Kamo izy hanao potager. Jamais ianao any manerinery ianao mba mba misy hoe hoe ty zany hena miaraka amin'ny legume, legume mixte, mixte legume. Jamais satria kamo ny inona moa zany ny ny hanamboatra potager kely eo isan'andro isan'andro izy mandalo passager fotsiny de maninona izy mahatonga an'izy kamo satria. le le mpisakafo ao, tsisy mikozy mihitsy hoe tena mangatsiaka loatra kosa le kaly e, jereo nge le varinareo de miparitaka be tena mangatsiaka loatra, inona raha mba hafanaina mba zavatra tsara no asehonareo olona, na hoe jereo nge le le henakisoa zany tena tena jabora be fotsiny le izy fa tena tena tsy ao mihitsy e, tsisy sahy miteny an'izany an ny mpisakafo, vao miteny an'izany de tonga de kianiny le le mpahandro an, Na kiany le pia le samy passager hoe rehefa tsy eny anao ramose ajanony fotsiny rehefa rehefa tsy tianao e, rehefa rehefa tsy te hihinana anao de ajanony fotsiny fa tsy enao miseho manakiana, zay le toetsaina gasy, zay le toetsaina gasy eto a, manakiana foana enao maninona raha mahandro inona mba vitanao ein, de tsy hiova mihitsy io manerinerina io, sakafo manerinerina io an fa de izy de la merde io. Ein, de ho an'ny olona manan-katao tsy mijanona manerinery izy fa lasa izy mandeha any aloha any de any amin'ny restaurant tsaratsara izy mandeha. Fa ny bado sy ny tsy misaina tsy mivoatra mihitsy de hiletra an'io izy hiletra an'io izy ary tsy hanakiana an'io velively. Ein, zay le fandehan'ny resaka androany.